zaolana ity nosy malalana ity mangataka aminao zahay Kristy fa haoreny olana esory irefatorana zay mbola manefitranay iray amina. Miarabantsika rehetra indray manaraka an'ity conférence lehibe izay mandritra ny 10 andro ity ao anatin'izao fotoana petrahantsika ny hatramin'izao. Ny fandaharantsika moa dia mitondra ny lohateny hoe coronavirus poziny menarana io ka le menarana varahana tany anefitra ao amin'ny nomeri toko faraika amin'ny 20 no vahaolana lehibe ho an'ny firenentsika ho antsika rehetrarehetra izay manatrika ankehitriny. Zany ty conférence satrianao ity ka dia fitahin'Andriamanitra sy ny fahasoavany hombanao manokana indray amin'ity alatsinainy maraina ity mandritra ny 10 andro zany ka dia ho fanomboantsika izao fotoana izao dia ho fitinina kely vetivety amintsika ny fandarana farany izay natao teto fa milohan'izany hivavaka isika. Andriamanitra maefa ny zavatra rehetra misaotra noho ny fitahina sy ny fitantananao, misaotra Andriamanitra ny amin'izao fandaharam-potoana izao, misaotra ny amin'ny fisiny izao programme izao ao anatin'izao fotoana izay iboana ny an-trano tsirairay avy ny vahoaka malagasy, ny olona rehetra maneran-tany mihitsy ko mangataka aminao Andriamanitra Jesosy Kristy Tompo le namorona anay sy namonjy anay tety ambonin'ity tany ty anatin'izao toerana mamay sy feno fahoriana misy anay zao tonga tety anao Andriamanitra tonga nofo mba hamonjy anay Tompo anandratra anao zay Andriamanitra taka nanandrata Mosesy anao Tompo tany anefitra no tsy maintsy anandratany anao Jesosy Kristy le vahaolana amin'ny zavatra rehetra hatramin'ny fahafatesana aza dia enao ny vahaolana koa misandrata Andriamanitra misandrata Jesosy eto amin'ity firenena ity oka Andriamanitra ho betsaka ny ho sitrana no ho afaka ho voavonjy ary na sanatria mandalo mialoko ny fahafatesana aza efa ho faty dia mangataka aminao Jesosy le herinao manasitrana sy manorotoro ny menarana sy ny pozina voakan'izany menarana zany ho anasitrana nyty malagasy ity ta io manokana Andriamanitra reo manam-pahefana ny filoham-pirenena izay mikely aina andro amanalina ary mikely aina fatratra mihitsy na amin'ny hery na amin'ny tanjaka na amin'ny vola na amin'ny fisainana Andriamanitra momba manokana an'izy ireo ianao ary ta io manokana ny dokotera Andriamanitra izay izy ireo no miatrika amin'ny vatana ity adversaire matsiravina manenika ny planeta misy anay sy ny firenena misy anay ity. Ombay Andriamanitra zao conférence izao mba hitaona olona maro hibebaka anatona anao iova fo ka tsy ny coronavirus fotsiny no ho resy Andriamanitra fa ho resy mihitsy ny fahotana sy ny faharatsiana zay fototra ny olana ny aretina hatramin'ny fahafatesana azy ary antony ny dinanao tety ambonin'ny tany Jesosy Kristy le menarana varahana zay antidote Andriamanitra fanefitra azo antoka ny amin'izao zavatra misy iainana izao momba manokana Andriamanitra ny firenena malagasy ka engane ho tonga firenena ho fianarana ho an'ny maro ty firenena malagasy ity ny mpitantana azy sy ny mpitondra azy ny mpitsabo ao anatiny zahay rehetrarehetra mihitsy misaotra Tompo amen. N'Andriamanitra ho aminao ho amintsika tsirairay avy sanao zay mba mifitahin'Andriamanitra ho aminao ho amintsika tsirairay avy eny ary tompoko ny fandarana hitantsika tamin'ny farany dia izao ny tantara faharoa toko fahafito andininy faha 7 fitiniko kely tantara faharoa toko fahafito ary ny andininy 7 zao ny ao aminatin'io vakiteny io rehefa nanao vavaka Solomona rehefa nitokana ny tempoly ny vavaka Solomona ary rehefa hitan'ny Solomona manokana tamin'ny alalan'ny fahitana sy ny faminaniana reo toe-javatra mety hitranga rehetrarehetra ety ambonin'ny tany dia nangataka Solomona atao anatin'ny vavaka fitokanana ny tempoly hoe Andriamanitra any aorinany Andriamanitra raha piasa nyty tempoly sy ny fiangonana ity ny olombelona zay mino anao sy makatoa anao Andriamanitra any aorinany Andriamanitra raha misy olombelona koa mino ny vavaka atao aminao vavaka manasitrana sy manova zavatra dia mangataka aminao Andriamanitra valio zany vavaka zany oka isy fetraikany isy heriny Andriamanitra ho amin'ny taranaka any aorinany zao fiangonana izao sy ny vavaka zay atao eto aminy ary tao anatin'ny vavaka nataon'ny Solomona dia efa hitantsika tamin'ny vavaka nataon'ny Solomona amin'ny tantara faharoa toko fahenina ny andininy fa 7 vakitsika kely vetivety tantara faharoa toko fahenina ary ny andininy fa 7 dia zao ny voalaza tantara faharoa toko fahenina ny andininy 7 fa mitinany ty
raha misy mosary amin'ny tany na arety mandringa amin'ny tany zany na mainy rivotra ny varo izy na maty fotsy na misy valala sopanka na misy fahavalo manao fahirano azy any amin'ny tany de any amin'ny tanànany na inona fahoriana na inona aretina mahazo Andriamanitra de eo amin'ny andininy fa sy eo amin'ny roapolo ny vavaka rehetra zay fifonany rehetra ataon'ny olona na ny Israely olonao rehetra zay samy mahalala ny fahoriana sy ny elony avy ary mamelatra ny tanany manatrika ity trano ty 170 de mienoany an-danitra fonenanao ianao ka mamela eloka omeo ny olona araka ny aleany rehetra omeo ny olona araka ny aleany rehetra fa fantatrao fa ny fony fa ianao de anao irery ihany no mahalala ny fony zanak'olombelona mba hatahorana anao ka sy andehanana amin'ny lalanao amin'izay andro rehetra iainany ety amin'ny tany nomenao ny razana efa hitan'ny Solomon tao anatin'ny vision tao anatin'ny sainy tao niantony ilanany fiangonana niantony ilanany vavaka ka de nianto Solomon na hoe Andriamanitra narovina na olona eto amin'ity Israelianina eto ty na firenena hafa na fanjakana hafa misy aretina na misy zavatra sarotra de sarotra ka tonga mivavaka eto anaty ianao Andriamanitra ary miaiky ny fahotany enoy ny vavaka Andriamanitra ary valio zay angatahany de namaly Andriamanitra ery amin'ny toko 7:4 resaka nataontsika tamin'ny omaly zany zao ny tenin'Andriamanitra amin'ny toko 7 amin'ny tantara faharoina 4:4 zao mivaky teny raha ny oloko zay natsoina amin'ny anarako no avy enetry tena hivavaka sy hitady ny tavako ary hiala amin'ny ratsy fanaony de hiaino any an-danitra ka amela ny elony sy asitrana ny taniny riavana nentsika teto fa narovina ozy izy Solomon mety misy zavatra mitranga indrindra arety mandringana eto ambonin'ny tany na any amin'ny faritra na any amin'ny firenena-kafa Andriamanitra ka misy firenena na misy olona Andriamanitra manatrika anao any amin'ny toerana misy anao miaiky ny elony mifona aminao enoy Andriamanitra valio ny vavaka ataony miantso ny firenena malagasy tamin'ny fandarana voalohany atrehantsika de nentina teto ny numerito 120 zay misy an'le menarana afo tandindony Satana nanaikitra ny zanak'Israely be de be tany anefitra no ny fahotana zany filalaovana finanankanina sy fanimpotsampy ozony Korintiana voalohany toko 10 ary eo ambany ndray de hoe naringan'Andriamanitra naringana zany menarana afo tany anefitra zany koa zanak'Israely satria mijangajanga ary de 3 sy 4 alina ny ray nandringana de ozy izy ny Korintiana voalohany toko 10 naringan'Andriamanitra tany anefitra reny olo reny mba hoanatra amin'ny andro farany saingy raha mitranga zany fandripahan zany amin'ny andro farany am'izao tsika amin'ny teny zao de tadidy atao tsaina ny vavaka nataon'ny Solomona hoe raha sendra mitranga Andriamanitra ny zavatra mitranga tany amin'ny androny nomeriraka amin'ny 20 zany hoe misy arety mandringana mandripaka ohatran'ity Covid19 ity diaka misy matsiaro misy firenena matsiaro misy olombelona matsiaro Andriamanitra misy foko misy ekipa matsiaro Andriamanitra hoe nisy an'le vavaka nataon'ny Solomona ka manao an'izany re olona izy Andriamanitra enoy izy Andriamanitra de namaly Andriamanitra riavana namaly Andriamanitra araka le vaky teny teo eno ozy izy ary eo amin'ny 9:13 ary de misy am'izao teny zao koa indro raha mampiantona ny andro ozy Jehova ka tsy misy ranonorana latsaka ary asaiky mandany tany valala na anaterako arety mandringana ny oloko 9:13 zay namaly zany Andriamanitra eny tokoa Solomona eny ary ozy izy any aorinany noho ny fahotana ndray fahotana zay miverina eto amin'ity planeta ity de tonga ndray Andriamanitra amin'ny fananarana sy ny famaizana ka de misy valala ndray de misy olana be de be ary misy arety mandringana de amin'io fotoana io izy Andriamanitra amin'izany fotoana zany raha ny oloko zay natsoina amin'ny anarako no avy anetry teny eto anatriako hivavaka tady ny tavako hiala amin'ny ratsy fanaony hiaino any an-danitra anasitrana ny taniny riavana amin'ity talata ity efa nanao antso tamin'ny latsinainy raha zao tsika malagasy rehetrarehetra zao tsika nitratra ny confinement any atrano zao mandritra ny andro maromaro 7 andro 10 andro raha zao tsika ny manetry tena makataka mivoaka malagasy araka ny resantsika maly mba hiala amin'ny avinavina hiala amin'ny fanambony tena hiala amin'ny fizahozahoana hiala amin'ny tsy fatahorana an'Andriamanitra ary ny dika le manetry tena de zao ifadiana
manasa antsika malagasy rehetrarehetra ao an-trano ao larbi rapitso zany manina moa ny rapitso fotsiny ndolo rapitso mba iray fo iray saina antsika rehetrarehetra iaraka netry tena ifadianina ka hitalao fa mindrapon'Andriamanitra de mangataka aminareo anatin'izany fifadikanina izany mba hifankaty isika ifamela heloka isika misy olona ao anatin'izao aretiny zao a de mbola mahita irika anao anaovana business mbola afaka mamadika an'izao toezavatra ho politika andray azahoana voninahitra azahoana laza ifanaratsiana sy ny sisa riavana fotoana mifanetretena izao kainy ao ambadiky ny arety mandringana kainy ao ambadiky ny valala kainy ao ambadiky ny olana misy mitranga ety ambonin'ny tany de tian'Andriamanitra hitranga ny tantara faharoa toko fahafito andininy 7-20 manetretena midina kely isika mietre isika mangataka mivoaka malagasy ary zay le teny an'Andriamanitra ny Mateo toko fahafito 20 resantsika teto hoe misy karazana aretina misy karazana olona ety ambony tany iny karazany iny ozy de tsy afaka iny karazany iny de tsy afaka raha tsy amin'ny fifadikanina amin'ny fanetretena zany fidinana karaha titsika ho resy aingana ity aretim-be ity zay mondial hoa maneran-tany de izao sosikevitra omen'Andriamanitra de zao tantara faharotoko fahafito 7-20 manetretena oka hivavaka isika hitady ny tavan'Andriamanitra miala amin'ny ratsy fanao nentina teto ao anatin'ny famitiana zao ihany mianaka eto ambonin'ny tany ke zao mifahotany Sodoma sy Gomora riavany tonga eny ambony pilipitra ane zany mianaka ety ambonin'ny tany araka ny tenentsika eo amin'ny 1:100 ireo olona maro ety ambonin'ny tany olona be de be ambony manamboninahitra sisy manao pacte amin'ny devoly manao fatitra faty olona ho an'ny devoly de mahazo seza fiandrianana mahazo voninahitra mahazo arena tsy maintsy mibebaka amin'izany isika miala amin'ny ratsy fanao iny zany ratsy fanao zany tokony hibebaka daholo am'izao ny mpamosavy ny mpamon'olona ny dalo mpandanga rehetrarehetra ny mpitarika fivavahana sy manam-pahefana fotoana fibebahana izao ary raha mibebaka isika fa mitinana an'le tamin'maly ihany sitrana ny tanyntsika raha sady mitady an'Andriamanitra zany tsika mifadianina isika io manetry tena isika io fa miala amin'ny ratsy fanao isika io tsy aza tany sainao ny fahotan'ny hafa fa mifahotantsika ny tany sao amin'Andriamanitra de hibebao angatao ny raha an Kristy ny dikan'le menarana varahina nge de zao Jesosy Kristy naantona teo amin'ny hazo-fijaliana nirotsaka ny rany io rano io le niaro ny zanak'Israely tany Egypta rehefa nafafy teo amin'ny tolana-mbaravarana io rano Jesosy io le manasitrana ny aretina rehetra sy ny fahotana rehetra na fahotana tahaky ny jaky aza na mangatrakatraka tahaka ny sily aza ka mirotsaka ny raha an Kristy raisina voadio zany de tsy manan-kery amintsika ntsony ny fahafatesana sy ny aretina zay zany le menarana varahana ko mangataka atsika manamafy aza varina fotsiny ohatranao amin'ny film varina fotsiny amin'ny orooro varina amin'ny panika varina fotsiny tsika io mandefa saina tsisitsisa foka ho varina hibanjina ny Jesosy Kristy hibebaka ary manamafy miantso tompoko fiaraha-miasa amin'ny manam-pahefana mifofo volo mihitsy tsy matory andro tsy matory alina ny mpitondra atsika ary sotra an'Andriamanitra isika tsy fantako ny any amin'ny firenena hafa fa io ny filoham-pirenena isanandro miray fo miray saina mandefa hevitra manao mbola manampy-tamby aza ary ho an'ny olona maditra sy miopefy aza de mbola manafitsafy sy sisa fa raha zany zavatra ny miaraka am'izao sosikevitry ny soratra masina izao comprimé atao amin'ny soratra masina izao fanafody atao amin'ny baiboly zao de zao agaga nyty planeta ity ty firenena malagasy ity agaga hoa ary iza moa mahita riavana iza ny mahita ho amin'ny firenena hafa tena fatalina nge zao zavatra misy zao fa iza mahita raha izao zavatra zao anova ny firenentsika mihitsy ho any amin'ny firaisapotsy ny firaisan-tsaina ho any amin'ny fifamela-keloka ary ho any amin'ny famela-keloka ataon'Andriamanitra adio ny firenentsika engany mba ho tanteraka le hira raha mifankaty isika de miova lanitra avao ary azadiny fa fitiavana manarina fahotana maro ny fitiavana manasitrana zavatra be de be ka de mangataka atsika riavana mba hibanjana an Kristy isika tantara faharotoko fahafito 440 zany de zao nisy miteny nanao antso hoe mba fitiny kely re tompoko fa manaraka zahay de fitiniko izy zany zao zay de mangataka anao mba lazalazao zany manodidina sy ny hafa misy an'ity conférence ty ataotsika isanandro eto amin'ity
fahitalavitra ity MATV zany ao amin'ny canal plus 202 maraina zany de eo amin'ny amin'ny 10 eo fa ny hariva kosa de eo amin'ny amin'ny 4 na amin'ny 5 sasany eo isakariva mandritra ny 10 andro ka de isaorana be deabe Andriamanitra ny amin'izany programme zany ry havana antso amin'ny fibebahana zao zavatra mahantso atsika zao mivoalaza ny Amosa 4 andiny 10 Amosa 4 ary ny andiny 10 efa ny atsika teto zany fa averina kely ndray ary idiratsika eo amin'ny fandaharam-potoana zay androany ao amin'ny Amosa 4 de ny andiny 10 de zao mivoalaza efa naterako arety mandringana tahaka ny tany Egypte ianareo nefa tsy niverina tam'tiany ianareo ozy Jehova. Amosa 4 andiny 10 efa naterako arety mandringana tahaka ny tany Egypte ianareo de ry amin'ny tapany ambany indrindra ry amin'ny farany frazy farany de ozy nefa tsy niverina tam'tiany ianareo hoy Jehova. Ny eo ambadika zao olana izao de miantso atsika Andriamanitra, miantso ny firenena malagasy Andriamanitra, iverina amin'Andriamanitra, ibebaka sy atahotra an'Andriamanitra. Zay le voalazan'ny tantara faharoa 7:4 teo. Donc averintsika vakina kely ny andiny manaraka ny 7:10 ao, tantara faharoa 7:10 andininy 4:10 averiko vakina aloha. Raha ny olona zay natsona amin'ny anarako ozy Jehova no anetry tena, ivavaka, hitady mitavako, hiala amin'ny ratsy fanao, hiaino any an-danitra ka amela ny elony ary asitrana ny tany. Andiny 10:10 ary zao dia ihiratra ny masoko ary ny sofy iain'ny vavaka zay atao amin'ity fitoerana ity fa efa nofidiko sy nohamasiniko ity trano ity mba hitoerany anarako mandrakizay ary ny masoko sy ny foko ho ao mandrakariva. Mivadika fitoerana masina zany zao ny tokantranontsika, mivadika toerana etsoina an'Andriamanitra zao ny tokantrano tsirairay avy. Zany ny zavatra mahagaga ao ambadika ity confinement ity, zany ny zavatra mahagaga tereny ny zavatra misy sika samy hiboka ao an-trano sainga ao an-trano ao de izao manetry tena mivavaka tady ny tavan'Andriamanitra mamisavisa reo adalana rehetrarehetra atao sy hiainana ary mifona am'izany sady miala am'izany, hiala amin'ny ratsy fanao nozy izy. Ny atao hoe fibebahana de zao fipotsirana amin'Andriamanitra ny zavatra natao ary miala am'izany ary de hiainao izy Andriamanitra ary enoky zany vavaka atao anatin'ity trano ity zany de hositraniko ny taniny. Ry havana tena tonga rapotona ny mahamarina tsisy tomika ny soratra masina. Be loatra ny fahotana eto ambonin'ny tany, be loatra ny adalana mitranga eto ambonin'ny tany, tonga eto amin'ny firenetsika, tonga any amin'ny birao, tonga any ambony fandrina, tonga any an-trano, tonga any an-dalambe, tonga ao anatin'ny losy ny fotsika ao tamin'ny andro ny safidrany Noa de ozy ny teny. Vao mifomaraina ny olona tamin'ny andro talohan'ny safidrany Noa de ratsy ny mameno ny fo sy ny saina de ozy Jehova ho aringako ny olombelona nanenina namorona azy fa nisy olombelona tamin'izany fotoana zany ny bebaka mbola natahotra an'Andriamanitra no avaly mianaka zany de mangataka ry havana mbola misy firenena ety ambonin'ny tany matahotra an'Andriamanitra, firenena malagasy zany ka de amindra fo amintsika Andriamanitra hitahatsika izy aromba tsika manokana. Ry havana ndo hiverina amin'Andriamanitra ho amafisiko kely zany le fifadikanina teo ao amin'ny Joël 2 ary ny andiny 12 sy ny 10 de misy an'izao teny zao Joël 2 andiny 12 sy ny 10. Koa na de akehitriny aza hoy Jehova miverena amiko amin'ny fonareo rehetra amin'ny fifadikanina sy ny fitomanina ary ny fitarainana. Averiko indray, koa na de akehitriny aza hoy Jehova miverena amiko amin'ny fonareo rehetra amin'ny fifadikanina sy ny fitomanina ary ny fitarainana. Andiny 10. Tsofa ao ziona ny anjomara, manamasina andry fifadikanina, miantsofa ivoriana masina, angony vahoaka, manamasina fiangonana, voriony loolona, angony ny ankizy madinika, mba mizaza minono, aoka ny papakatra, hialany amin'ny efitranony, sisisy. Fa eo amin'ny andiny 17, eo anelanelan'ny lavarangana fidirina sy ny altara, nooka hitomaniny mpisorona, mpanao fanompom-pivavahana ho an'i Jehova, ka hanao hoe iantrao ny olonao Jehova. Ry havana, angony ny vahoaka, angony ny ankizy madinika, angony ny olona rehetrarehetra. Ohatran'izany mihitsy le toejavatra mihitsy amin'izao tsika amin'ny teny zao. Voatery miangona ao an-trano isika.
voatery miiboka ao an-trano isika fa manosokevitra ny tantara faharoa andiny fahafito manetretena mivava mibeba manatona an'Andriamanitra de nijoela faharoa de miteny hoe antsoatsoy aoka zany tsy manam-pahefana ihany tsy mipitondra atsika ihany no sarotiny riavana aza mihetsika ao an-trano ao isika aza mihetsika ao an-trano ao isika ary tsika ao anatin'ny trano ao de zao tsy mipetraka fotsiny marary eo ndray koa tsika malemilemy miakatra eo ny tension fa zao noho izy atsoy eo amin'ny ankohonanao ny fibebahana ny fifadikanina atsoy eo amin'ny ankohonanao ny fitadiavana an'Andriamanitra andeha midradradrada sy mitomany amin'Andriamanitra Andriamanitra vonjeo ty firenena ity vonjeo ny vahoaka malagasy Andriamanitra manararoatra zay miara-miasa amin'ny mpandraraha rehetrarehetra eto amin'ny firenena am'izao ady iraisana izao toko manararoatra zay mitondra ny vahaolana biblika mitondra ny vahaolana ara-panahy ato amin'ny soratra masina riavana efa anambaran'Andriamanitra fa iseo zany rehetrarehetra zany efa anambaran'Andriamanitra ary ny zavatra misy am'izao tsika miteny zao ary riavana ho resahantsika fandarana rapitso de zao manambara izao zavatra hitatsika zao ny fahatomora ny fiavian'i Jesosy eny amin'ny raha olanitra manambara ny fahatomora ny fiavian'i Jesosy eny amin'ny raha olanitra ary mifamatotra am'izany fiavian'i Jesosy zany zao toe-javatra misy atsika zao fietsonany olona hibebaka iomana izao riavana ka de manasanao a arak'le voalaza tao ndao iaraka iray fo iray saina isika hibebaka iantso an'Andriamanitra ny fomba fiasan'Andriamanitra riavana ny misy matiera ety ambony tany mianatra malagasy mianatra matematika mianatra filozofia mianatra histoire géographie mianatra zavatra maro samihafa fa misy filiera koa ety ambony tany riavana misy école maromaro ety ambony tany EPP CEG lycée université toeram-pampianarana ambony BDB ny toera-fianarana ety ambony tany fa misy école anankiray ato amin'ny soratra masina école anankiray zay école zay nandalova ny olona maro malaza ao amin'ny soratra masina école ho a fiofanana fianarana nandalova ny olona maro ary nakabeazan'ireo olona malaza kalaza ao amin'ny soratra masina ary de nandalo tao anatin'ny école io tsy inona izany fa école ny fahoriana ny olana zany sy ny fahoriana sy ny problema mahazo atsika de ao ambadiky olana io sy fahoriana io ao anatin'ny olana sy fahoriana io nampiasain'Andriamanitra ny fahoriana sy ny olana mba hanamboarana atsika amonjena atsika averiko indray riavana misy sekoly hafa ety amboniny tany sekoly hafa mahagaga zay anofanan'Andriamanitra anamboaran'Andriamanitra olona maro ho lasa zanak'Andriamanitra ary na Jesosy Kristy azy de nandalo tao anatin'io sekoly io sekoly ambony indrindra io satria zao mivoalazan'ny Isaia toko fahatelo amin'ny dimapolo donc efa kitsika kely vetivety Isaia toko fahatelo amin'ny dimapolo Isaia toko fahatelo amin'ny dimapolo de zao ny vakiny andin'ny fahatelo Isaia toko fahatelo amin'ny dimapolo andin'ny fahatelo natao tsinotsinona sy ny laviny olona izy Jesosy Kristy io lelaory sady zatra ny fahoriana izy lelaory sady zatra fahoriana izy makataka ny vahoaka malagasy androany mitraka isika courage sika malagasy raira praitanindrazana courage mitraka isika fa zao tsy vita mitraka fa ahodina kely ny saitsika ao ambadiky zao olana sy fahoriana mahazo atsika izao miasa ao ambadiky io Andriamanitra sekoly anankiray io amoaka olona maro ety amboniny tany ho zanak'Andriamanitra atao atran'Andriamanitra ary amoaka olona maro ho vonjena zany angeny natonga ny Davida niteny ao amin'ny Salamo 1:100 andininy faraiky amin'ny fitopolo Salamo 1:100 andininy raiky amin'ny fitopolo miteny manao toy izao Salamo 1:100 andininy raiky amin'ny fitopolo so ihany anam-pahoriana mba hianarako ny didinao so ihany anam-pahoriana ohatsy izy Davida hianarako ny didinao raha vadikitsika amin'le terme teo de zao so ihany Andriamanitra nandalo tao amin'ity école anankiray ity université lehibe ity de ny fahoriana zany hianarako ny didinao hitandremako ny didinao
zay le fahorina nampisafidianina ny Davida ray mandeha, tsy maintsy misy fahorina ho alefako aminao izy na arety mandringana na mosary na faresena telo taona de izy antadiavinao, fa tsy maintsy mandalo am'ireo école reo ianao raha te ho zanako. De ozy Davida, eny tompoko, ka alao ary Andriamanitra anaiky an'izany, fa ianao no manao azy. Ry havana, soa ihany anapahorina ozy Davida hitandremako ny teninao. De zao ny voalazan'ny Joba mikasika ny fahorina. Joba 9:30, ary zay ny amara-paranantsika zao fandaharana androany izao. Joba 9:30, zao ny voalaza. Joba 9:30 ary ny andiny fahavalo sy ny manaraka. Ary raha voafatotra amin'ny gadra izy sy voafe amin'ny tadiny fahorina, de ambarany azy ny asany sy ny fahotany. Zany ty sekoly lehibe n'Andriamanitra ity. Rehefa voafatotra amin'ny fahorina ozy izy ny tanany, migadra ao an-trano, confinement 40 andro izy, migadra ao an-trano, de zao ambarako azy ny fahotany. Makataka vahoaka malagasy manam-pahefana rehetrarehetra, ny olona rehetra eto ambonin'ny tany zay manatrika an'izao fandarina izao, migadra ao an-trano tsika zao, tsy maintsy. De zao nefa ambaran'Andriamanitra amintsika ny fahadisotsika. Averimberiko ihany mianaka eto ambonin'ity tany ity nge ry havana, am'izao tsika miteny zao ny fahotana sy ny faharatsiana be de be tonga eto amin'ity tany ity, eto amin'ny firenetsika zao ny fahotany Sodoma sy Gomora, ny fahotany zanak'Israely tany le nohan'ny menarana, fahotany zanak'Israely nohan'ny menarana. De zao amin'ny Korintiana 2:10, fisotroana, fihinanana ary fanompo-tsampy. Mianaka eto amin'ny tany misy atsika le zao ny fanompo-tsampy, mirongatra ny sampy eto ambonin'ny tany am'izao tsika miteny zao. Lasa voasolo sampy Andriamanitra, tsy tia tenin'Andriamanitra ny olona, tsy tia didin'Andriamanitra ny olona, vohitsakitsaka ny didin'Andriamanitra. Ao amin'ny Romanina 2:10 de zao nazerany amin'ny tany ny fahamarinana. Ao amin'ny Daniela 4:12 de zao nosoloana lainga ny fahamarinan'Andriamanitra. Ry havana, de ozy Andriamanitra ato amin'ny Joba 9:30, raha voafatotra amin'ny gadra izy, confinement io ao an-trano, sy voafe amin'ny tadiny fahorina, coronavirus io, de 9:5, de ambarany azy ny asany sy ny fahotany, fa efa nanandrateny izy reny. De 10:10, de nanokatra ny sofy ny ainy fananarana izy, ka nandidy azy ibebaka hiala amin'ny ratsy fanaony. Raha miainy sy manaiky azy izy, averiko, raha miainy sy manaiky an'Andriamanitra izy, de lany amin'ny fiadanana ny androny ary ny taonany amin'ny fafinaretana. Miantso ny retsaretra zay manaraka an'ity conférence ity. Ry havana, io zavatra mahazo atsika io ao ambadika io Andriamanitra. Sekoly lehibe ety ambonin'ny tany ny fahorina ny problème. Aza makany ampimasy ianao, aza manaonao foana, aza mamoifoy amin'ny rongony, amin'ny toky ianao, am'izao tsika amin'izao de mirongatra eto Madagasikara ny rongony, ny famonotaina, fangalambadin'olona, fitsiritana isan-karazany, von'olona sy ny lainga, ny Andriamanitra hafa, sy ny sisa. Ny fanolonan'Andriamanitra amin'ny zavatra hafa, ny fivavahana amin'ny zavatra hafa koatra n'Andriamanitra. Ry havana, ambaran'Andriamanitra amintsika ny fahadisoana. Raha mibebaka isika ka miala olany amin'ny fiadanana ny androtsika, ary fafinaretana ny hafarany fiainantsika. Miantso zay rehetra manatrika an'ity conférence ity mba hibebaka, tady an'Andriamanitra isika. Averiko, aza miala ny an-trano isika, kanefa raha tsy miala ny an-trano, arao ny toromarika fa arao zao fandarana izao, taterao zao zavatra resantsika zao, mifady ihany na mibeba, manetre tena, mba mamela eloko ianao. Aiza very havana, de ifanentsika lava zao tsika eto Madagasikara, ifanentsika lava, ifanagadra foana, ifamely, ifamingana. Misy lolompo efa 20 taona, 30 taona, 80 taona tsy mety avaka eto amin'ity firenentsika ity. Ndao re ifamela eloka isika, ndo ifanasoa, ndo apraintanatsika isika. Ary efa nanao antso ny filoham-pirenena, ndao re tsy jerevana couleur, etikety tsony zao, fa ndao iray fo iray saina. Raha ho tanteraka zany de lasa afaka miteny ohatran'ny Davida isika hoe soa ihany zay Andriamanitra napahorina, de niova ny mentalité, niova Andriamanitra ny fomba fijery, fomba fanao, ary indrindra lasa zanakao zay Andriamanitra. Toiziko le Joba 9:30, 9:10, zao ny voalaza.
fa ny fahorian'ny oro kosa no entin'Andriamanitra mamonjy azy. Fa ny fahorian'ny oro kosa no entin'Andriamanitra mamonjy azy. Ry havana, université an'Andriamanitra ny fahoriana. Misy teny ao amin'ny soratra masina nge ho an'ireo olona voavonjy rehefa avy eny amin'ny raolanitra Kristy, ary zay ny lohatenitsika rapitso, ny fiavian'i Jesosy eny amin'ny raolanitra. Be dia be amin'ireo olona voavonjy no miteny hoe nona dia nomenareo hanina, tsy nanana kitafy dia notafianareo, tany amponja dia nivanginareo. Be dia be amin'ny olona ny amponja ry havana no lasa zanak'Andriamanitra. Be dia be amin'ireny olona tsy manana hiatranoana hipetrahana trano ireny no lasa zanak'Andriamanitra. Fa maninona? Université hoa sekoly lehibe an'Andriamanitra ny fahoriana. Ka zay firenena maranitra, olombelona maranitra ety ambonin'ny tany dia ahita ao anatin'izao crise mondiale izao fa miantso Andriamanitra. Misy zavatra tian'Andriamanitra anofanana atsika, anamboarana atsika. Ary zay no mahatsara mandrakariva ny fitantanan'Andriamanitra. Tsy ny soa ihany ozy izy niraisitsika amin'Andriamanitra, fa ny ratsy koa. Tsy ratsy l'essence ratsy be akory fa zao fahoriana isan-karazany zay mamadika atsika ho lasa zanak'Andriamanitra. Ka dia hamarana atsika zao fotoana zao minitra farany iarahantsika dia zao voalaza ny lohateny ty conférence ty dia zao le menarana varahina na tsangany Mosesy na sain'ny Mosesy nijery an'izany ny zanak'Israely zay voakaikitry ny menarana tratrany venin, tratrany poison, tratrany pozina, tafiditry ny virus. Dia ohatsy izy Mosesy jereo ty menarana varahina ity dia afaka ianao ry havana magataka amintsika rehetrarehetra androany mba hijery an' Jesosy Kristy isika, hitodika eo am' Jesosy Kristy isika. Ozy ny joela hoe miantsoantso fifadikanina, mibeba ny fonareo ny tiatiaro fa aza ny fitafianareo. Ry havana zao mivoalaza ny Exodosy Hebreo azafady Hebreo dia milaza manao hoe saika diovina amin'ny raha avokoa ny zavatra rehetra rahan Kristy. Saika diovina amin'ny raha avokoa ny zavatra rehetrarehetra. Ao amin'ny Hebreo toko fahasivy 5:20 misy an'izany. Ka dia manasanao araroty ho fanadiovana ny tokantranonao, ho fanadiovanao ny tenanao, fanadiovanao ny sainao, indrindra fanadiovana ty firenentsika ity. Zao toe zavatra misy izao vavaka tsika. Sotranao zay Andriamanitra, sotranao zay ny am'izao sekoly lehibe miatra sy misy eto ambonin'ny tany zao. Ary meo fijery manokan'Andriamanitra ny firenena malagasy, ny vahoaka malagasy, mba hibebaka, hitodika any aminao Andriamanitra, hiala amin'ny ratsy fanao. Ary ampiso Andriamanitra hanetry tena, ampiso tena hitady anao Andriamanitra. Eo ihany Andriamanitra ny fanafody, eo ihany Andriamanitra ny fepetra maro samihafa raisy zay tena asosy atsaranay. Fa miampy an'izany Andriamanitra, ampiso hitady anao, hanetry tena Andriamanitra, hiala amin'ny ratsy fanao. Engany Andriamanitra ho be dia be ny mpanao fanafody, engany Andriamanitra ho be dia be reo mpanao pacte amin'ny Satana hiova fo, engany ho be dia be Andriamanitra ny dalo hiova fo, engany ho be dia be Andriamanitra ny lehilahy zay manitsakitsabady maniratsira ny vady aman-janaka Andriamanitra mba hiova fo, engany Andriamanitra ho be dia be ny mpangalatra sy ny mpamon'olona Andriamanitra sy ny mpanao ratsy zahay rehetrarehetra zany hiova fo Andriamanitra. Engany Andriamanitra ho an'izay rehetrarehetra tratra ny aretin'Andriamanitra, sitrano Andriamanitra, kasio Andriamanitra, sitrano amin'izao ora hitenenana izao tompo, ny marary rehetra ny amin'ny hôpitaly any, ny marary rehetra amin'izao fotoana izao, kasio Andriamanitra, atsofoeny anatin'ny sain'izy ireo tompo, fa ianao ny vahaolana ary dia hitodika ampinoana Andriamanitra aminao izy ho an'ny manokan'Andriamanitra, ampio manokana ny dokotera ny manam-pahefana zay miatrika amin'ny vatana zao tsy fahasalamana sy aretina manafika anay izao. Ary ambonin'izany Andriamanitra momba manokana amin'ny mpitondra ianao, mpitondra fanjakana eto Madagasikara, meoery izy ireo Andriamanitra, ny torimaso tsy ampy Andriamanitra, ny rondo lanina, ny vola lanina, ny fotoana lanina tsy atoriana Andriamanitra, ianao anonotra zato eny ho an'ireny olona ireny zany zavatra izany. Dia ampizahay malagasy Andriamanitra, ny mpanao politika mba tsy fanenjika itsony, tsy hanararoatra Andriamanitra, fa samy bebaka, ampio Andriamanitra ny manam-pahefana sy ny manam-boninahitra rehetrarehetra, ny mpanambola rehetrarehetra mba hibebaka hiatoraka eo aminao, dia hiaino any an-danitra ianao ozy ianao Andriamanitra, ary asitrana
ity firenena misy anay ity. Dia taio Andriamanitra ity conférence zay atao folo andro ity mba ahasitrana olona maro, ahatonga olona maro Andriamanitra ho zanakao. Amin'ny anaranao tompo malala le namorona anay sy tonga nofo tetỳ ambony tany hamonjy anay, ary asandratray Andriamanitra menarana varahana nanaovanay izany vavaka izany. Saotra tompo, amen. Dia manasanao anaraka an'izao fandarana izao, rapitsondray ny fotoanantsika, rapitsondray amin'ny maraina zany dia amin'ny 5 maraina, ary amin'ny hariva amin'ny 5 sasany, na amin'ny 9 hariva. Saotra tompoko. Sedra olana ity nosy malalana ity, mangataka aminao zahay Kristy, fa ao reny olana esory irefatorana, zay mbola manefitra anay iray amina.